Mbs Radio manolotra ho anao. Mizaka ny tsy eran'ny aina. Fizarana voalohany. Tantara mitohy, nosoratan'i Tapa-poroa. Ireto avy no hanome aina ny tantara, Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Zaka Randria. Miaraka amin'i Sofaniry ary Saholy. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, Tapa-porohana. Andro fahaefatra. Nenitoa! Nenitoa ô! Nenitoa! Nenitoa! Fa iza izany e? Za ihany re ry Nenitoa! Za ihany iza? Volana zanak'i Tompovavy Justine e! Fa maninona ny alina be ohatr'izao vao mody e? Safotra tsy nahatsiaro tena teny an-dalana ary nenitoa dia tsy hita ny vola rehetra taty amiko a! Tsy nisy mihitsy na dia frais bus ary. Han? Inona koa izay fa tsy nary bokera tany fa nohanina daholo izay sakafo hita rehetra nirentirenty teny anaty vitrine. Tsia ry nenitoa a! Ny vavako aza tsy mbola nidiran'izany sakafo androany tontolo. Ka inona fa tsy izany ndry tsy nihinan-kanina izany izany no nahatonga an-dry safotra tamiko. Tsy nahatsiaro tena ka nikaromin'ny olona ny paosy. Nikahihatra ihany ny lany be sy voa mafy izany ko. Aleo aho mba hiditra amin'izay ry nenitoa fa sady mangatsiaka noana no mbola lany moka ihany koa. Andraso aloha e! Tsy miditra eo ndry raha tsy voavaly aloha ny fanontaniako. Ka alefaso ary ny fanontanian'i nenitoa e! Hum, nahita asa? Hum, tsy, tsy mbola nahita ry nenitoa a! Rahampitso aho manome toky anao fa tsy maintsy mahita amin'izay e! Hay! Dia rahampitso ihany koa izany ndry vao mahazo miditra ny trano ato. Nenitoa! Nenitoa! Za anie mbola tavela ato e! Nenitoa! Nenitoa! Dia vitanao ve ny hamela irery aty ivelany aty amin'ny andro maizina e? Nenitoa! Nenitoa! Volana! Volana! Setra! Ah, soa ihany ianao fa hitako. Efa marary angaha ianao ry Volana? Jereo ange ity ianao e! Ah, tsatra kely ohatran'ireny olona ireny. Fa, fa naninona e? Noana izany ry Setra a! Tena noana mihitsy aho. Noana? Hum. Ngaina tsy nisakafo? Oay, za koa no adala mbola mametraka izany fanontaniana izany ihany. Andraso kely vetivety aho fa hividy mofo etsy ary aloha anao e. Haingana ry Setra a! Azafady anie e! Mofo dipaina iray a, dia inona etsy? Composé e! Asivo 500 amin'io. Ataovy ao anatiny. Zay ihany ka, zay ihany. Mba fonosy kely nge azafady e. Eh, misaotra. Ah, zay dia vita. Aty volana. Misaotra. Ty tsy nisakafo. Jereo fa mirangorango be. Tena lasa mainty kely mihitsy izy izany. Ampijalian'ireny antohony kosa angamba izy ka. Misaotra ry Setra a. Misaotra fa raha tsy ianao dia matin'ny haloanana aho. Tsy misy isaorana re izany volana e. Fa hono hoa ry Toa e. Manana olana angaha ndry? Tsy Tsy manana olana izany aho ry Setra a! Aza manafina amiko izany ianao ry Volana a! Sao aho mba mahita vahaolana ihany? Mila mahita azy haingana aho ry Setra a! Raha tsy izany aho dia tsy afaka hody any an-trano izy nenitoa. Hum? Fa tsy azoko. Dia aiza foana izany ianao no mody? Raha hoe tsy afaka mody any raha vao tsy mahita asa? Any ihany aho mody ka. Fa izany hoe eo an-tokotany aho matory fa tsy miditra any an-trano. Tsy misakafo dia tsy mirako-damba fa mitafy lanitra e. Maninona tsara hoe ry volana a! Zao lazaiko anao a! Aza miafiafy velona amin'izany ianao ry volana fa ndao hody any aminay a! Tsy ry setra a! Fa ahoana? Tsy avy hatrany no havaliko anao. Fa maninona anefa e? Olon-tianao ange aho. Azoko lazaina amin'ny ray aman-dreniko ny olana dia manampy izaho sy ny fianakaviako. Tsy manolako ny fipetrahana any aminareo ry setra a! Ny fahitana asa ihany, izay no mamaha ny olako rehetra. Ka tsy hitako ange izay asa hoe azonao atao e! Iza no handray anao hiasa amin'izao paozinao kaozatina sy malotoloto kely izao? Raha ny resaka hoe amin'ny restaurant sy ny hotely aloha tonga dia tsy mandray vao mahita anao e! Tsy misy azoko atao anefa ry Setra a! Tsy afaka mandingana ny tokonam-baravaran'i Nenitoa mihitsy aho raha tsy mahita asa hono. Dia izao ary no ndeha atao e! Dia mbola misaotra anao ihany ary Setra a! Tsy misy tokony hisaoranao re izany e! Hajao tsara fotsiny ny asa e! Izay ihany aho mba teniko. Aza matahotra ianao fa tena ho hajaiko tena ho hajaiko mihitsy. Izay ny zava-dehibe. Efa hitanao fa ngirifiriana ny fitadiavana asa dia tsy misy tsara indrindra afa-tsy ny fanajana an'izay hita ihany. Hum, afaka mandeha amin'izay ianao fa efa tonga eto amin'ny tranon'i Nenitoa tsika. Eny ary e, izay fa sao tazana eo ihany koa ka hiteraka olana vaovao ho anao eo indray. Mandra-peo setra. Veloma volana. Eh eh eh, handeha ho aiza iny? Nenitoa! Efa feno nga ny fepetra mipingapinga mankaty an-trano aty? Eny ry Nenitoa, efa nahita asa aho. Oay! Dia arahabaina ankizy izany a! Ao midira e! Mandrosoa! Mangirana ny gorodona ato an-trano izany e! Vao avy nisorako savoka akia io a! Ie! Tena mangirana be mihitsy. Ndry angamba a! Mandehana manao douche mihitsy aloha dia misoloa akanjo. Tonga dia mandehana mihitsy aho fa ateriko any ny akanjo ndry sy ny serviette ndry rehefa avy eo e! Aa! Aza misahirana ry Nenitoa fa aleo alaiko a! Mandehana akia! Ao mandehana volana! Mandehana fa ateriko any! Tsy manahirana anao? Ie, tsy maninona mihitsy izany. Avy eo ndry tonga dia misakafo fa efa masaka ao koa ny sakafontsika. Tsy aleo ve miandry an'i Cynthia toy ny mahazatra ihany? Aa ka, tsy miandry azy intsony. Tonga dia mihinana rehefa avy eo fa ndana aloha tonga dia manao douche ndry. Tena mafy ity asako ity. Nettoyage. Manadio ny efitrano rehetra ato amin'ny SC. Ny efitrano tena malalaka be nefa dia roa vavy ihany izay no misahana ny fanadiovana azy. Ilay mikiky manadio ny choco mihintsana amin'ny tany amin'ny racloir no tena henjana. Voadionao ny eo dia efa milatsaka indray ny etsy. Voadionao ny etsy dia milatsaka indray ny eroa. Eh! Inona no mampijorojoro eo nefa ny trano maloto? Mba maka aina kely bebe fa tena mandreraka be ilay izy a! Kikisanao ny eo dia misy mihintsana indray avy eo. Ha! Fa ora fanaovana paosy angaha izao no hoe akaina ianao e? Ie, ka inona no mampianana fa tsy ny asa natao? Sao dia heverin'ny kiala kely ity fa zarazaraiko fotsiny ara ny volan'ny orinasa? Eny madama. Ataovy mbola tratrako mijorojoro eo anie ianao e! Tonga ianao dia omeko ny DE. Na maninona moa raha tonga dia mise à pied avy hatrany e! Oka re tompoko ô! Oka re fa hiasa aho e! Ha! Efa miteny aho izay an! Androany sahady ianao dia efa nahazo fanamarihana? Mifona ramose a! Ah! Ataovy manindroa manintelo ange izao fa tonga dia za le nitalahoan'i Setra nampiditra anao tato mihitsy no handroaka anao. Huh! Nga raha hoe naman'i Setra dia mihevitra ny hikilavaka ato ianao? Tsy misy io a! Mitovy daholo ny mpiasa ato. Mazava aminao ve izany e? Eny tompoko, mazava. Ndao tsika ry bebe andeha. Mbs Radio nanolotra ho anao. Mizaka ny seran'ny aina. Tantara mitohy, nosoratan'i Tapaporohana. Ireto avy no nanome aina ny tantara, Christophe Rabearimanana, Tapaporohana, Zaka Randria. Niaraka tamin'i Sofaniry ary Saoly. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Mbola hitohy.